Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray androany faha 25 ny volana jiona 2023. Nanome fotoana anareo aho androany hiresahana manokana mikasika ny zavatra mitranga any amin'ny firenentsika, tsy any Madagasikara ihany moa fa dia mahakasika antsika Malagasy rehetra maneran-tany amin'izao ankatoky ny fankalazana ny faha 26 jona niverenan'ny fahaleovantenantsika izao. Ketraka isika mianakavy, very hevitra ary very fanahy daholo koa hoe ahoana moa izany ny momba antsika, Ahoana ny andeha hitondrantsika an'ity fankalazana ny fiverenan'ny fahaleovantena kanefa ny filohantsika arany tsy mizaka intsony akory izany zom-pirenena malagasy izany. Tsy hiverenako ny ara-dalàna, tsy hiverenako ny voalazan'ny lalàna mikasika ny fahaverezan-jo an'izany filohan'ny Repoblika izay nanafina ny maha frantsay azy izany tamin'ny fotoana izay nametrahany ny candidature-ny tamin'ny 2018 ary na dia mbola nampitsangana an'ireo manam-pahaizana sy heverina ho ho tsongon'olom-bolo eto amin'ny firenena toa an-dry Honoré Rakotomanana, ry Sophie Ratsiraka, ry itony olona rehetra izay nitsangana handeha hijoro hiaro azy hanao avocat du diable itony dia milaza isika fa tsy ny maha malagasy ray na malagasy reny no voalaza ao anaty constitution fa ny hoe mizaka ny zom-pirenena malagasy. Misy olona tompoko malagasy ray, malagasy reny, nipetraka teny Amboditsiry, nipetraka teny Ambodinisotry, nipetraka teny Ankorondrano, fa rehefa maka zom-pirenena vahiny izy nefa izy feno taona dia very ny maha zom-pirenena malagasy azy. Misy izany. Misy raha ohatra ianao mankany Allemagne ka hizaka ny zom-pirenena allemande dia very ny zom-pirenena maha malagasy anao satria tsy eken-jareo ny hanananao zom-pirenena anankiroa. Ireny olona ireny ihany no afaka mangataka hoe Hanary zom-pirenena malagasy aho ary misy taratasy atao izany. Fa ny ankoatr'izay dia voalaza ny lalànantsika. Tsy hijanonako ela izay ary tsy hanaovantsika débat androany satria ny foloalindahy sy ny malagasy tia tanindrazana rehetra no antsoiko androany. Misy manko malagasy tia tanindrazana dia misy malagasy tsy tia tanindrazana. Ok hazava ny resaka. Ny olona tia tanindrazana tompoko Tsy manao hoe rehefa izy no manakorotana, rehefa izy no manongana fanjakana, rehefa izy no mandoro sy manapotika ny firenena ao anatin'izany fanonganam-panjakana ataony izany dia izy no tia tanindrazana fa rehefa olona hafa no manao an'izany dia manakorotana. Rehefa izy ao anatin'ny atao hoe teteza-mitatra. Tsy mbola nisy teto an-tany izany tetezamita mandritry ny dimy taona izany. Manjary lasa matahotra an'izany atao hoe tetezamita ny olona noho ny horohoro niainan'ny vahoaka malagasy tamin'izany tetezamita izany. Misy eran-tany ny atao hoe tetezamita, fa izany tetezamita izany dia trait d'union, dia fiampitana eo anelanelan'ny rafitra anankiroa izay nisy. Fa tsy fihorohoroana akory ny atao hoe tetezamita. Isaingy nanomboka 2009 ka hatramin'ny 2013 isika dia niaina tanteraka tao anatin'ny horohoro. Nodorana ny rnm, nodorana ny La City, nodorana ny Jumbo Score, nodorana ny Magro rehetra eran'i Madagasikara, nodorana ny Trading Center. Ny olona rehetra izay maty, naratra, nianjeran'ny trano tamin'izany dia tena nisian'ny fampihorohoroana tao Madagasikara. Mahagaga anefa fa hatramin'izao tsika miteny izao tsy nisy fanenjehana an'izany olona mpampihorohoro izany. Inona no mahatonga an'izany? Satria rehefa tapitra ny tetezamita ary alohan'ny hataperan'ny tetezamita, eo am-panomanana ny fifidianana izay andehanana amin'ny rafitra demokratika isika hialana amin'izany tetezamita izany dia nieritreritra izy an, Nieritreritra i Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mila miaro tena izy, mila miala amin'ny mety ho fampiharana ny lalàna aminy izy noho izany asa fampihorohoroana nataony nandritry ny tetezamita izany. Raha ohatra ka hoe nampihatra ny lalàna isika tao Madagasikara, raha ohatra ka nampiharina taminy ny lalàna dia nigadra mandra-pahafatiny izy noho ny fandoroana fotsiny ihany ny rnm. Na tsy izy tenany nandoro izany ny lalànantsika dia mazava, ianao rehefa mitarika olona eny an-dalambe, izay zavatra ataon'ireo olona ireo dia ianao no premier responsable, pénalement et civilement. Ka asa raha hoe adinon'ireto mpanao lalàna izay niaraka tamin'i Andry Rajoelina tamin'izany fa dia fampihorohoroana ary fandikan-dalàna tanteraka no nataon'izareo tamin'ny 2009 tetezamita. Tsy vita ny fomba nangalana an'izany fahefana izany fa na ny mutinerie izay nisy tamin'ny andron'ny tetezamita dia fandikan-dalàna izany mutinerie izany. Na ny fisamborana fahefana hoe ny fahefana nalefan'i Andriamatoa Président Marc Ravalomanana tamin'ny maramila dia nalainao an-keriny izany nambananao basy ny ny lehibeny lehibe indrindra teo amin'ny tafika tamin'izany andro izany dia nafindra tamin'i Andry Rajoelina tamin'ny alalan'i Ratsirahonana sy ny hcc izay noterena tamin'izany andro izany hamindra ny fahefana tamin'i Andry Rajoelina ary milaza ny hcc amin'izao milaza ny hcc amin'izao fa article 118 ny mamehy azy tsy afaka ho saisissevana olon-tsotra Fa tam 2009 tompoko an, dia nanakery izany article 118 izany, kanefa dia Andry Rajoelina no niseziran'ny hcc ary namindran'ny hcc ny fahefana taminy Andry Rajoelina avy amin'ny Amiral Hippolyte Ramarson tamin'izany. Ok isika foloalindahy tsy hanadino fa nalaina an-keriny tamin'ny foloalindahy ny fahefana tamin'ny 2009. Ary Andriamatoa Andry Rajoelina izay olon-tsotra, olon-tsotra hoy aho, tsy lehiben'andrim-panjakana tompoko Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny 2009. Tsy lehibe an'andrim-panjakana velively izy kanefa izy no nanao taratasy hoe mangataka ny hcc hilaza fa ara-dalàna ny famindram-pahefana izay ataon'ny maramila amin'Andriamatoa Andry Rajoelina. Vavolombelon'izany Andriamatoa Lala Ratsirahonana izay mpahay lalàna izay Anisan'ny ahaviana ahitana sy angadina ananan'i Rajoelina an'izany taratasy izany hoe andraso saisisevantsika ny hcc a, dia ny hcc no hilaza fa isika. Fa na Ratsirahonana na Andriamatoa Andry Rajoelina na iza na iza tamin'ireny dia tsisy andrim-panjakana fa olon-tsotra. Ka rehefa inona ny hcc no tsy manaiky ho raisin'ny olon-tsotra ary rehefa inona no manaiky ho raisin'ny olon-tsotra. Eo isika izany dia efa mijery. Fa raha io HCC amin'izao io izany an dia efa fantatsika fa efa miomana izy, miomana izy ny handà raha olon-tsotra no mandray anazy. Etsy andaniny ny lehiben'ny andrim-panjakana izay Christine Razanamahasoa tokony hi-saisir an'izany HCC izany an dia milaza fa Miandry izy, asa inona ny andrasany. Fantatsika tsara fa ao anatin'ny antokony Andry Rajoelina izany Christine Razanamahasoa izany, ary fantatsika tsara fa tsy mahatohitra akory an'i Andry Rajoelina izy rehefa mahazo baiko. Olona tokony hanao motion de censure izay no tapaky ny député eo amin'ny assemblée nefa dia nofoanany izany hoe tsy manaiky indray izahay satria izay ny baikon'i Andry Rajoelina. Izany ny zavatra iainantsika ao Madagascar amin'izao tsika miteny izao. Tsy misy lalàna, tsy misy fanjakana dans tous les sens du terme ary tsy misy fampiharana ny lalàna. Etat de non droit, etat de gabegie ary atao anatin'ny hoe tsy manaja an'izany ordre constitutionnel izany ny fisiany fotsiny filohan'ny repoblika tsy mizaka zom-pirenena malagasy. Kanefa isika izao andeha hankalaza ny faha 63 taona ny nazahoana ny fahaleovantena. Hankalaza isika ny faha 26 jona. Ny fahenina amby roapolo jona izay ankalazaintsika tompoko a, tsy fahenina amby roapolo jona nahaterahan'i Andry Rajoelina, ok hazava ny resaka. Fa fahenina amby roapolo jona niverenan'ny fahaleovantena izay teo ambanin'ny fia- teo ambanin'ny ataontsika annexion an'ny firenena frantsay. Ary namonoany ny razambe antsika tena, namoizany ny ainy, namoizany aina nanomboka tamin'ny 1947 ka hatramin'ny 1960 niverenan'izany fahaleovantena izany. Ary nipetraka tamin'ny 1960 izany ambo-pirenena izany sy fitiavan-tanindrazana. Tamin'izany nisian'ny ampo-pirenena sy fitiavan-tanindrazana ka nisian'ny hoe misafidy ianao na ianao ho Malagasy na ianao hijanona ho Frantsay. Ary ny ankabiazan'ny olona na ny tao amin'ny tafika na indrindra indrindra ny dadany Andriamatoa Andry Rajoelina dia nisafidy hijanona ho Malagasy irery ihany. Ka nahoana ity Andriamatoa Andry Rajoelina izay nanamotika, izay nampimotika an'i Madagasikara nandritry ny tetezamita, nanakorotana, no hilaza fa hoe tia tanindrazana izy? Ka raha nanana amim-pom-pirenena sy fitiavan-tanindrazana izy, raha gasy ray gasy reny izy, koa naninona izy raha nijanona ho Malagasy ray Malagasy reny ary dia nipetraka ho Malagasy? Afaka nanao exil ohatrany ataonay izao izy raha ohatra ka zay no atahorany fa saingy ny lalàna dia tokony hihatra aminy ohatran'ny hanenjehany anay hatraty a Frantsa aty no tokony nanenjehana anazy tamin'izany fa saingy niafina izy tao ambanin'ny zom-pirenena frantsay nataony fialokalofany criminel ny fananana zom-pirenena frantsay Ary raha ny frantsay amin'izao an dia tsy tokony hanaiky an'izany, tsy natao fialokalofan'ny criminel ny zom-pirenena frantsay, tsy natao fialokalofan'ny criminel ny te ny tany frantsay, ary izahay matoa izay mialokaloka aty dia noho ny ainay atahorana ho asorin'ireo jiolahy eo amin'ny fitondrana ireo fa tsy ny fatahorana mihitsy ho enjehina noho ny zavatra izay nataonay satria izahay tsy nampihorohoro, izahay tsy nanimba ny firenena ary izahay tsy nanakorotana, izay tsy nandatsa-drà. Fa Andriamatoa Andry Rajoelina dia nandatsa-drà. Andriamatoa Andry Rajoelina dia nandoro, il a mis à feu et à sang Madagascar mba azahoana ny firenena. Mba azahoany ny fahefana tamin'ny 2009. Avy eo izy matahotra hoe rehefa tsy mahazo milatsaka intsony izy, tsy hanana fahefana intsony izy, matahotra ny higadra izy, aiza no misy zom-pirenena azo alaina? Ary isika mahalala tsara fa en connivence tamin'ny mpitondra tamin'izany izy, satria dia anisan'ny niaro azy tamin'izany ny filoha Sarkozy, ka dia copinage. no nazahoany an'izany, tsy diplomatie fa copinage, ary tsy na dia filohan'ny repoblika arany Andriamatoa Sarkozy tamin'izany, hitantsika tsara amin'izao fa enjehan'i la Frantsa izy amin'ny zavatra nataony, dikan'izay ny zavatra nataon'i Sarkozy manokana tsy mi-engager an'i la Frantsa, ka raha nataony copinage ny fanomezana an'izany zom-pirenena frantsay an'i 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 Andry Rajoelina izany an, dia noho ny fiarovana an'i Andry Rajoelina tsy ho enjehan'ny firenena malagasy. Kanefa tsy eken'ny saina, tsy eken'ny hasina maha malagasy hoe ianao ve mitondra firenena any anaty ady, any anaty kizo, any anaty lavaka? Ianao ve mandritry ny fitondranao tsy misy nininona ataonareo afa tsy ny trafikana bois de rose, trafikana volamena, ny famarotana ny harem-pirenena malagasy rehetra? Ianareo mangoron-karena nandritry ny tetezamita ary namono olona nahafahana nahazo an'izany fahefana izany dia mieritreritra nareo hoe mba hiarovanay tena dia aleo izay haka zom-pirenena vahiny alohan'ny hialana teto a, ataonay parachute. Fitiavan-tanindrazana inona tompoko izany? Ka ho anareo foloalindahy dia fantaro fa izany ny fomba nazahoan'io olona lazainareo fa filoham-pirenena commande ambony indrindra ny tafika malagasy io an'izany zom-pirenena izany mba hialana amin'ny fanenjehana amin'ny ataontsika hoe ny fampiharana ny lalàna noho ny famotehana an'i Madagasikara sy ny trafika isan-karazany izay nataon'izy mianakavy teo. Ka hoy aho androany hoe, ny 26 juin dia ho ankalazaintsika, ary ho ankalazaintsika manetriketrika, satria ho ho fanomezam-boninahitra ny aina nafoy azahoana izany fiverenan'ny fahaleovantena izany no ankalazantsika izany amin'ny faha 26 jona ny any Madagasikara, amin'ny voalohan'ny volana jolay aty Frantsa sy ny manodidina no ankalazantsika an'izany. Fa isika kosa dia miantso an'ireto tandroka aron'ny vozona izay miasa nanao fianianana ho an'ny tanindrazana, ho an'ny tanindrazana, ho an'ny tanindrazana fa tsy ho an'i Andry Rajoelina. Miantso an'ireo foloalindahy tsika fa voahitsakitsaka ny hasin'ny foloalindahy raha olona tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy akory fa nivadika amin'ny tanindrazany satria mba hiarovany tenany, mba hiarovany ny heloka izay nataony, heloka bevava izay nataony dia mialokaloka ao ambadika ana zom-pirenena vahiny. Mety ho frantsay io, mety ho rosiana io, mety ho sinoa io, mety n'importe quoi io fa dia nialoka tao ambadiky ny fizakana zom-pirenena vahiny izy mba hanakonany, mba hiafenany, mba tsy ho enjehina izy amin'ny heloka bevava izay nataony, ka dia mbola namerina izany heloka bevava izany tamin'ny fanafenany izany, ka dia mbola miverina hirotsaka, ary dia hitantsika io fa nandritry ny efatra taona handray dimy taona amin'izao an, fa potiky Madagasikara nanaovany azy, potiky Madagasikara, tsy misy vola intsony ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana. Ary voatery izy mandeha mandadilady à gauche droite mitady vola ho atao ao satria lanin'izy mianakavy ihany ny vola tao. Dia izao an na ny handoavana ny karamanareo ao amin'ny tafika aza dia tsisy. Tsy maintsy izy nanaiky ny hanakalozana an'i Philippe François izay voatazona tany Madagasikara Mba ho alefa hanohy ny fitazomana azy am-ponja aty Frantsa, ho takalon'ny fahafahana mandoa ny karamanareo foloalindahy. Mba azonareo an-tsaina moa izany? Raha ny tokony ho izy, tsy nanaiky mihitsy izy fa noho ny tsy fananam-bolany dia nanaiky izy hoe eny ara fa ho alefanay izany io olona io. Ary mbola miandry ny fandefasana ny Paul Rafanoharana koa ny fitondrana frantsay satria ara-dalàna tanteraka ny famindrana gadra eraky ny eran-tany sy eran'i Madagasikara rehefa izay no voalazan'ny lalàna. Fa saingy kosa noho ny tsy fananan-trosa ny ny fananam-bola fa boka-trosa ny firenena, boka-trosa ny fitondram-panjakana malagasy dia voatery izy mi-négocie à gauche à droite. Ary aza gaga ianareo raha mandritra izao tsika miteny izao maka zom-pirenena hafa indray izy satria na ny frantsay koa ara dia efa tsy mila azy. Efa norahonan'ny frantsay izy ho asorina taminy izany zom-pirenena frantsay izany noho ny fandehanany miaraka amin'ny rosianina, noho ny fandehanany mandeha à l'encontre ny fiandrianam-pirenena frantsay. Rehefa mizaka zom-pirenena anankiray ianao dia ny zavatra anaovanao sonia voalohany dia ny charte d'allégeance. Ny atao hoe charte d'allégeance dia ny fianianana fa hanaja ohatran'ny anak'Andriamaso ianao ny fiandrianan'iny firenena izay anananao zom-pirenena iny. Kanefa izy Malagasy, ny lalàna Malagasy milaza fa raha olona feno taona ianao no mangataka zom-pirenena vahiny dia amin'ny andro anekenao azahoanao an'izany zom-pirenena vahiny izany, article 42, article 46 ny code de nationalité malagasy, dia mijanona ny obligation d'allégeance amin'i Madagasikara izay nanananao. Izany obligation d'allégeance an'i Andry Rajoelina izany dia nijanona nanomboka ny faha 19 ny volana novambra 2014. Tsy manana allégeance amin'i Madagasikara intsony io olona izay misandoka ho lehiben'ny commande-n'ny foloalindahy io. Izany lehiben'ny tafika izany, izany olona izay atao hoe commande ambony indrindra ny foloalindahy izany tompoko a, dia farafahakeliny manana zom-pirenena malagasy. Farafahakeliny mbola manana obligation d'allégeance amin'ny firenena malagasy. Nariany izany ary izay no mahatonga azy nihofakofaka io satria nafeniny ilay zavatra. Tsy nandà mihitsy izy na indray maraina ara fa nitondra an'izany zom-pirenena frantsay izany, naka izany zom-pirenena vahiny izany. Fa isika no tsy mahazo manaiky ny hoe olona tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy no handeha hibaiko ny foloalindahy. Tsy ekena izany. Raiso ny andraikitrareo ry foloalindahy malagasy. Aza mieritreritra ny tenanareo ianareo fa ohatran'ny sarimbavy. Tsy sarimbavy ianareo fa ianareo dia tandroka ary ny vozona. Ary izaho vehivavy ity ara mahasahy mijoro. Mahasahy mijoro hatramin'ny farany ary hatramin'ny voalohany mikasika izany ka ianareo lehilahy ireo no tsy sahy hijoro? Fa inona ianareo? Tsy Malagasy intsony izay tsy masahy mijoro ao anatin'io foloalindahy io ka tsy hasahy hijoro fa tsy ekena ny olona tsy Malagasy izay mitarika izany foloalindahy izany. Na ny filazan'ny MDN an'izay fotsiny dia efa zava-dehibe, nahoana no mangina ny minisitry ny Défense nationale? Nahoana no tsy andrenesam-peo ny minisitry ny Défense nationale? Kanefa koa mbola aleonay maheno anao tsy miteny, mangina, manepoka ao toy izay ianao andeha hiteny hilaza fa ho an'i Rajoelina no hanompoanao ny tanindrazana. Tsy ho an-dRajoelina tompoko ny hanompoanao ny tanindrazana fa ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny vahoaka malagasy. Ary ny foloalindahy malagasy dia natao hiaro ny malagasy, natao hiaro ny fiandrianam-pirenena malagasy, natao hiaro an'izany fahaleovantena malagasy izany fa tsy natao hiaro olon-tokana. Rehefa niteny i Général Seg Gele. Fa nga moa ianao Andriamatoa Seg Gele, nga ianao no lehibean'ny foloalindahy, inona no mampitsonatsonana anao hiteny fa ianareo dia manao allégeance amin'i Andry Rajoelina? Tsy anjaranao tompoko ny milaza izany, fa ianareo gendarme raha ohatra nareo te hanao allégeance amin'i Andry Rajoelina dia anao manokana izany, fa ireo gendarme izay tarihinao dia manana adidy sy andraikitra ihany koa eo anatrehan'ny vahoaka malagasy, hiaro ny vahoaka malagasy, hiaro ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy, hiaro ny fahaleovantenan'i Madagasikara, fa tsy hiaro an'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Ka raha ianao no miteny an'izany, ça n'engage que toi même, ianao irery no milaza an'izany ho an'ny tenanao. Ary mbola ho tsarain'ny tantara ianao fa tadidio izay. Ary ho tsarain'ny Malagasy rehetra ny zavatra noteneninao. Fa miandry isika izao ny minisitry ny défense no ilaina milaza ny hevitrany. Ary rehefa hiteny izy na ianao milaza fa hiaro ny tanindrazana ary ho an'ny tanindrazana no ijoroanao, ho an'ny fahaleovantenan'i Madagasikara sy ny vahoaka Malagasy no ijoroanao, raha tsy izany ianao oka hangina mandrakizay ary mialà mametraha-pialana tsy ho lehibean'ny tafika intsony. Olona mahasahy mijoro amin'ny maha foloalindahy azy no ilain'ny Malagasy. Olona mahasahy mijoro amin'ny maha Malagasy an'azy no ilain'ny Malagasy fa tsy olona tia voninahitra sy tia vola ary miandry kolikoly mba ahafahany haka ny fanapahan-kevitrany. Asehoy izao amin'izao andro faha 25 volana jona izao ankatoky ny fankalazana ny fiverenan'ny fahaleovantena fa mahaleo tena tanteraka ianareo ary mahaleo tena ary miaro miaro ohatry ny anakandriamaso izany fahaleovantena izany. Rehefa tsy izay dia Tsy misy. Tsy misy maha foloalindahy anareo. Ary izao no teneniko an. Androany isika mety mihetraketraka ry zareo, mety mihambo ry zareo fa izy izao no eo amin'ny fitondrana, fa tadidio fa misy farany ny zava-drehetra. Ary matoa ny mpanohitra tsy nanao ohatran'ny nataon'i Andry Rajoelina, manao fampihorohoroana, manao asa fanakorontanana, manao ataontsika manao afo sy sy vono sy ratra ohatran'ireny nataony tamin'ny 2009 ireny dia noho ny fitiavan-tanindrazana, noho ny fitiavana an'izay hoe Malagasy, noho fitiavana ny filaminana dia mbola ny lalàna sy ny adihevitra no alefanay. Lazaina hoe faux débat izao zavatra izao. Mbola aleonay mi-débattre, aleonay manao débat. lavareny mikasika an'izao ary mifandresy lahatra amin'ny foloalindahy, mifandresy lahatra amin'ny HCC, mifandresy lahatra amin'ny Assemblée nationale ary mifandresy lahatra indrindra indrindra amin'ny Malagasy izay tompon'ny teny farany. Fa tsy azo atao hoe faux débat izao zavatra izao satria mazava ny lalàna, ny constitution tsy maintsy Malagasy ny filohan'ny Repoblika. Tsy nilaza izy hoe tsy maintsy Malagasy ray, Malagasy reny ary Malagasy ra. Tsy izay no voalaza fa mizaka ny zom-pirenena Malagasy. Rehefa tsy mizaka an'izany zom-pirenena izany intsony ianao dia origine sisa ny anaranao fa tsy tsy citoyen Malagasy. Ka izay no zavatra tiako ho tenenina androany an, fa dia manome fotoana antsika rehetra rahampitso hijery an, iza no tena tia tanindrazana eto amin'ity Madagasikara ity, iza no tena tia tanindrazana eo anatin'io foloalindahy io, iza no tena tandroka ary ny vozona ary tena maty ho an'ny tanindrazana, velona ho an'ny tanindrazana ao anatin'io foloalindahy io. Zay ary fa dia manome fotoana antsika dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra, aza adino, tsy ho an'i Andriamatoa Andry Rajoelina, tsy ho an'ny fitondrana Mapar, tsy ho an'ny IRD, tsy ho an'ny mpomba an-dRajoelina no hanaovantsika sy hankalazantsika ny 26 jona fa ho an'ny Malagasy, ho an'ny fiverenan'ny fahaleovantena Malagasy ary indrindra indrindra ho an'ny hambom-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana. Ka dia mametraka ny feo ny fisaorana sy ny mandra-pihaona ho antsika rehetra rehetra dia mampahery antsika rehetra ihany koa fa mbola mitohy ity tantara ity fa tsy mijanona amin'izao.